Maro ny nahatsikaritra fa nisy ny trangana ororo tany teto an-drenivohitra sy ny manodidina. Ny atoandro teo tokony tamin'ny 12 ora sasantany no nahenona izany, samy nanana ny fandikaniny rehetra. Ny nraisana aloha zany dia samy laza fa teo manodidina 10 segondra teo eo no nisin'izay ororo tany izay. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny yoga izay sampandraharaha miandraikitra ny momba azy tony raha vatany vao azy fanazavana izay dia amintsika ato anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fotoana mamety azy. Faraka nefa nambara tany mpiandohan'ny fampahalalam-baovao dia fetin'ny Pentekosta ho amin'ny rampitso ny alatsinainy ny alatsinainy Pentekosta. Maro ny misafidy ny mivoaka ny trano mitsangatsangana ihany koa mamanga ny fianakaviana samihafa amin'io alatsinainy Pentekosta io. Hita nefa fa somary miena ny fahefa-mividin'ny malagasy eo amin'ny fividianana ireo kenikenina samihafa ho amin'izany fety izany. Maro ihany koa noho izany ny misafidy ny hijanona ao an-tokantrano hanala ny fetin'ny Pentekosta sy ny alatsinainy ny Pentekosta. Na dia betsaka aza ireo olona ny fanaretsaka teny Analakely dia tsy dia nisy ny tsena raha ny voalazan'ireo mpivarotra teny an-toerana noho ny alafin'ny vidim-piainana. Tsy dia misy fiomanana firy ihany koa ny fiatrenan'ny fetin'ny Pentekosta anamariana ny fidinan'ny fanahy masina 50 andro tao aorian'ny fetin'ny Pasika. Tsy dia misy fanomanana fa dia ohatry misy anandro ihany e. Lahady aloha dia mivavaka. Dia ao an-trano miaraka amin'ny fianakaviana izay ihany tsy mivoaka. Tsenana zany zao ny fanomanana. Tsena misy menu manokana ve? Menu misy manokana zany amin'ilay lahady zany latsinainy. Lahady zany manao menu manokana. Nahoana ny vola nomanana tamin'izany? Tsy dia hitanao fiainana sarotra tsy dia manomana be fa rehefa misy kely ny aton'ny azy. Tao fitsangantsanganana koa ny latsinainy mandeha ve nareo? Zay nga maloha tsy mandeha zay fa mba hoe voamana ny rapitso dia zay zava-dehibe. Maro amin'ireo mpivarotra ety Analakely no milaza anoho ny asa fitadiavana ihany amin'ny alatsinainy ho avy izao. Mariana fa mifanindran-dalana amin'ny alatsinainy Pentekosta fahadimy volana Jona ho avy izao ny fanokafana ireo hetsika anamariana ny fahazahoan'i Madagasikara ny fahaleovan-tena ka amin'ny alalan'ny podium Goavambe eny amin'ny Coliseum Atsonjobe izay arahana amin'ny mpanakanto maro no anatanterahana izany.